Ndao andramana e! Izy Dina a! Izy Sarah a! Dia izahay a! Food lovers! Coucou daholo! Coucou! Coucou daholo nareo a! Ialana tsiny kely aloha amin'ny fahatarana fa manao zavatra tsy mora, manao mora tsy zavatra hono ny fitenenana. Dia izao izany a! Direct aty amin'ny Bistor tsika izao. Aty Ankadifotsy. Ankadifotsy. Aty Antanimena aty. Tsy haiko na efa fantatrareo a. Ndao zao aseho kely anareo aloha ilay devanture a. Ito a. Dia Bistor misy karazany roa a. Ny anankiray magasin de jouets a. Dia ny anankiray a décoration. Ito e. Fa hoentiko ao nareo rehefa avy eo. Dia coucou. Ie. Dia aleo miandry andry olona kely tsika. Dia inona moa zavatra atao androany Papa Dina? Androany izany tsika hijery indray hifampizara ny bon plan. Bon plan an! Dia tsika resaka sakafo, misy resaka sakafo dia manakaiky indray zao. Todika aty aloha. Coucou Patricia. Coucou, coucou premier comme soleil. Mizara bon plan tsika misy en famille. Dia androany tsika bon plan satria akaiky ny Noël dia zara bon plan azo hividianana kilalao. Ie! Coucou Tsirizo, coucou Patricia. Faly zany zay a hitondra anareo amin'ny zany antsoina hoe le plus grand magasin de Noël de de iza moa zany de Père Noël sy misy guest rehefa avy eo fa iza e ah télé. Coucou Ialy, ah télé e. Coucou Youl. Misy guest i Moumout dia antsoy daholo ny olona rehetra rehetra hijery an'ity live ity ho anareo manan-janaka rehetra rehetra fa hiaraka amin'ny Moumout tsika Zay zao koa a. mbola tsy nahazo cadeau de Noël fa Coucou. asehonay nareo hoe inona ny azontsika atao Coucou ato amin'ny Stéphie. Bistor. Coucou Coucou Stéphie, Mior. coucou Miantsy. Dia hiditra amin'izay tsika izao a, dia asehontsika, asehonay anareo hoe ohatry ny ahoana ny ato a, inona avy ny kilalao ato a. Coucou Cynthia. Fa misy promotion sy offre be da be zany zareo. Ndao ary tsika fampahadino. Coucou Lasa ao ary Santatra. a. Ao arany a, lasa tsika a. Dia papadina zany zao a, nitondra an'i Sta. Marihana fa misy surprise be moa zany fa amin'ny maha hoe amin'ny maha hoe magasin de jouets an'ito a, dia ho an'ny ankizy ny ankizy zany no tena ampilalaovina ato a, dia hojerevantsika hoe ohatry ny ahoana, inona ny ato a. Zao, coucou, coucou daholo. Araka izao hitanareo izao a, ato amin'ny Bistor zany a i Momota. Dia andraso aloha ataontsika manao coucou kely Momota. Coucou. Mirahaba ana. Manahoana? Manahoana mia? Ndry afaka manontany. Anontany hoe Momota firy taona zoky? Tsisy, tsisy. Momota tsisy taona. Izao an, teneniko zay ilay izy a, teneniko, izao an, henoy tsara, ho anareo efa nahita amin'ny télé an, dia amin'ny dimanche 18 décembre ao amin'ny fa- ao amin'ny palais des sports, palais clé des any amin'ny palais des sports, Palais, palais des sports. Teneno zoky. ao amin'ny Palais iza? des sports. Teneno. Ao amin'ny palais des sports, ah ouh, ao palais des sports. Izao an, izao an, rankizy, rehefa amin'ny 18 décembre dia Noël efa akaiky, dia tonga ianareo dia dia homano izay izay kilalao tsy ampiasainareo intsony rankizy any an-trano dia entina dia angonina angonina rehefa any amin'ny palais des kitoza dia any an omena ilay ankizy tsy manana ireny ilay izy tsinona dia zay zao ato an ato amin'ny Victor zao zay ato amin'ny iza Bistor. iza Bistor. ato amin'ny Victor lelako zany fa ato amin'ny Bistor zao zay ato Bistor dia Bistor tonga any amin'ny palais des sports i Victor tonga any amin'ny palais des sports Merci. Yeah. Merci Moumout. Manao merci Moumout aloha. Merci Moumou. Ah Mathieu za? Merci Moumou. mahazo ny teny zavatra any Yeah. allez Brésil Merci à Moumout tsika dia hoentsika hoentinay nareo a manao tour ato hoe inona avy ny kilalao hita ato a dia araka ilay nitenen'i Moumout teo a amin'ny le firy moa izy teo Papa Dina? Amin'ny le 18 a, misy eny amin'ny palais de sport zany misy événement be a, dia miarahana amin'ny Bistor sy ireo olona maro be. Dia araka izao hitanareo izao a, Hitanareo any. re zao i Mini a, misy an'i Obélix a, mbola araka amin'ny Obélix eo zay Zay rehefa misy eo. Winnie l'ourson itsy ambadika itsy loza mihina tantely fotsiny ary enfant ary. Hitanareo, Iny zao izy, ay kilalao nalainy fa tsy mihina tantely. Dia ato zany ny tena lapan'ny kilalao, zay no tianay ho zaraina aminareo androany a. Ie. Satria ho anareo izay mbola tsy nahita kilalao ohatranay a, dia tonga ato a, afaka mividividy kilalao a. Dia ahoana moa mandefa déroulement any lettre. papa? Misy ato amin'ny zareo ato misy an'ity boîte aux lettres ity. Pardon. Nareo manoratra zany nareo a miaraka amin'ny ankizy, miaraka amin'ny zazakely. Tiffany sy Mathieu zao hanoratra rehefa avy eo a, dia alefa ato les lettres dia Coucou. Coucou daholo, dia alefa ato les lettres dia karakarainy Momota miaraka amin'ny Père Noël ilay commande-nao a alohany amin'ny 18. Ie, dia zao ny fandehany a, ho anareo rehetra zay mandefa commande a, alohan'ny 18 décembre a, henoy tsara a, alohan'ny 18 décembre a, dia hisy Père Noël moa zany a hanome an'le cadeau direct amin'ny zanakareo. Zany hoe Père Noël ny Bistor zany a no manome an'le cadeau. Zay a. Tena matahotra i Mathieu zany satria mbola tsy zatra loatra izy. Sady mbola tsy nahita Momo. Ahoana fahitandria Momota zoky? Ah? Mampime be? Ok. Dia zao nareo a, dia hoentinay a manao tour hoe inona avy ny kilalao misy ato a, ohatrohatry ny ahoana ny prix-ny a, ahafahanareo zany a mahita miaraka amin'ny zanakareo hoe itsy kosa mety a, itsy mora, manao ahoana ny coût-ny. Dia adino kely teo fotsiny a, mandritra an'le 18 a, dia hisy prix moa zany exceptionnel a. Dia code promo teneninareo a dia i Momota. Teny code promo zany nareo hoe Momota dia mahazo réduction amin'ny 18. Préférentiel. Le 18 io a ao amin'ny Palais Palais des des Sports. Sports, Dia manasa anareo hitsidika ny page-ny Live Prod Madame moa zany fa ry zareo mi-organiser anazy a sy Bistor. Bistor satria manao repartage zareo. Ah, misy ao zany a no misy ny magasin de jouets ngeza indrindra amin'ity a saison 2022 ty a. Dia zay Aza dia tara, aza tara, save the date Ah. fitenenana 18 décembre. Io Momota. Dia zao tsika dia andeha hijery inona amin'izay ry zoky? Kilalao. Hijery kilalao, hijery kilalao zay a, dia somary tetezina kely ny kilalao dia avy eo zay makeo amin'ny décoration de Noël satria fantatray fa mbola tsisy nametaka sapin zao nareo amin'izao tsika miteny zao nefany a sapin a no anisan'ny hoe signe voalohany hoe krismasy ny andro dia andao hatrany. Ato a no hanombohantsika anazy a ho an'ny ankizy vavy. Inona avy ireo zoky? Eh, raiso anie dia jerentsika. Ireo a zao a karazana poupée a isan-karazany a. Iny zany zao no nalain'i Tiffany a. Dia ato ambony ato a misy maison a, maison de Barbie. Dia ty a eo amin'ny 150 000 ariary eo a ny prix-ny. Ny prix-ny efa mipetaka amin'ireny daholo a. Fa amin'ny 18 zany misy réduction dia ho anareo rehetra averiko ihany a, izay manao commande a avant ny 18, zany hoe manatitra an'le lettre zany aty a, dia manao commande a, le zaza no mametraka an'le lettre ato a. Dia izay manao commande a, dia Père Noël mihitsy no manome an'le cadeau en personne. Zay a. Dia reto zao a misy karazana gourde, misy karazana inona koa dinette rehetrarehetra zany. Kojakoja an-dakozia eto zany zao a, coin pour les filles. Zao a, tsy haiko na hitanareo a, afaka manontany. Ie, tara kely Lucie. Dia ato indray tsika manana ny karazana serre-tête, ny stylo, ny accessoire kely a, mbola ho ana zazavavy kely ihany a. Dia ato a, tout ce qui est inona moa zany? Game Boy. Dia ito Père Noël. Io Père Noël i Tiffany sy Mathieu andraso aloha Tiffany. Ataovy bonjour Père Noël aloha Tiffany a. Atao amin'ny Bistor misy anay ho anareo manontany a, Bistor aty Ankady fotsy misy anazy a. Dia ato indray a, reo zao le kilalao dia reto a, jeu de société misy Monopoly a, misy pyjamasque a. Dia dia Tiffany moa zany Valérie a, mazava ho azy fa ny ankizy tia an'itony. Dia aiza koa reto zao a, misy karazana nounours isan-karazany. Misy cartable dia ato no tena tena hoe mi-attirer be an'ny masonay zany a reto partie reto a misy scrabble a, jeu a, dia efa misy âge le izy ity zao a ho an'ny ankizy plus de 2 ans dia ohatran'izao dia misy misy karazana barbie sy mivadimpivady zany zareo a, ity zao 25 000 ariary zareo a, lahy sy vavy. Dia ohatran'izao, misy karazana poupée. Dia ato izao an, andraso fa hoentiko ato e, ato mazava kokoa. Dia ato indray an, misy an'ireto karazana jeu de société. Ity la bonne paix an'zareo ity izao gaga be izay tsy dinina fa 45 000 ariary ny vidiny. Nefa ilay la bonne paix ngeza be. Nefa ilay version vacances an'io ary tsy izany akory ny vidiny, izany hoe Mora zany le prix ny cadeau de Noël any zareo ato amin'ny Bistore. Dia ireny, ankoatran'izay ato koa feno karazana déguisement. Ho anareo zany izay mitady déguisement na le mandeha anniversaire sy ohatran'izany ireny a, dia ireto a, ohatran'ny hoe misy déguisement ohatran'izao. Dia efa misy prix ny déguisement a, efa hitanareo ireny a. Ity izao a, 43 000 ariary. Dia ato indray tsika mahita ny an'ny bandy kely, izany hoe ilay karazana pyjamas ohatran'ny noteneniko teo ny Avengers, dia ato izao ry Spiderman, ato ry Mario, dia ny ahoana ahoana ny qualité an'ny jouet ato, qualité an'ny jouet ato aloha izany mitovy amin'ilay jouet vidinay rehefa Noël ireny ihany, tsara qualité izany ilay izy. Fa tsy hoe zavatra low cost akory. Dia nefany an, prix any hitako hoe mora. Tsy haiko na hoe ilay hoe avant Noël ve. Itony izao ny toupie an. Dia ohatran'izao ireny an, misy pistolet. Dia ato indray an, ny karazana tomobile rehetrarehetra. Tomobile téléguidé an. Dia ohatran'izao. Dia andraso aloha tsika hiresaka kely amin'ny Obélix. Obélix ve miteny? Coucou, miteny Obélix. Io Obélix. Dia ameko ny papadina indray angambany a. Ny tour. Inona tohizantsika indray izany? Inona daholo ny efa hitanareo? I Mini mbola tsy resahana. Ary misy déco pour Noël ve? Ie, misy déco pour Noël hoentinay ihany nareo avy eo a. Eto izany zareo zao. Io zao Mini a. Dia ito zao a. Efa tamin'ny heriny Obélix sy Maman Sarah. Taiza no mbola tsy nasian-dry ilay jouet? Hay, andeha hanao déco. Dia misy déco de Noël ato fa andeha tohizako kely zany a. Dia bonjour. Eo aloha misy olona anankiray fantatrareo tsara. Coucou, Coucou, ça va? Ça va? Ary ho avy eo koa ve i za za aoka ihany? Ireto zanako daholo. Dia andeha hoentinay indray nareo an. Andeha hijery kely. Coucou ny Momota hozy izy Manu. Iza? Manu coucou Momota. Coucou Manu. Eh, salut. Tafaraka aty indray zany ny fianakaviana sambatra be da be. Io zao i Antso a, dia io a, i York. Taleta. I Taleta mantsy azafady. Araiza iry io. Ty a, tonkira. Very moka. Hijery momoto izy. Dia tohizantsika angamba fizitsika. Ah, tena mbola betsaka ato Sandiniana. Coucou Tojo Mamy, Ralaitrimo amin'ilay Obélix. Coucou ny Obélix. Coucou. Tena Misy mahafantatra le anarana. Dia dia zay. Dia Nenay moa zany tsy afenina anao fa somary matahotra ny momota ry zareo satria momota zany a génération an'ny nay sy ny zandrinay fa reto génération vaovao reto mbola somary averina momota kely. Dia Vao taitra mihitsy hono ilay zaza. I Mathieu a, tsy hoe taitra fa ohatran'ny gaga be izany izy hoe fa inona ary ity zavatra ity. Dia hoentinay atsy amin'ny décoration aloha nareo izao a. Dia avy eo izay miverina ato amin'ny inona moa? Ao amin'ny magasin de jouets a. Ato indray a ny décoration. Io ilay teneniko anareo teo a. Io izao ny église catholique. Dia ato misy ny Bistor. Ato izany a déco fotsiny. Ohatrany hoe Bistor a, décoration ny atsy a, dia atsy a jouet a, cadeau sy fête. Dia ndao tsika ary any a ho ao amin'ny magasin de jouet. Marihana fa tapaka ny jiro izao tsika miteny izao a, kopa-tanana ho an'ny Jirama. Izay no somary mahamaizimaizina kely ilay izy fa reto izao a karazana petit sapin a, dia ity a tonga dia sapin ngeza be. Ao anie zoky mijoro akaiky ilay sapin. Ndao hilalao hanina tsika. Ndao akaiky ny zoky. Ndao. Avia ary aty amin'ny papa e. Dia inona koa ny décoration? Ndao hijery boule zoky. Ery, etsy. Itsy misy boule ngeza be. Ity a, boule de Noël a, tena ngeza be. Dia ohatran'izao ny ato. Tena Ato koa misy lettre, misy ihany. Aiza? Dia ato nareo afaka mividy. Ay, misy an'ilay boîte aux lettres. Misy an'ilay boîte aux lettres ato sy ato izany afaka manatitra lettre foana raha feno ilay atsy amin'ny ilany dia afaka ato ny ataonareo a. Dia ilay ankizy no asaina manoratra an'ilay izy a, dia aterina aty a. Dia avy eo Père Noël no manome an'ilay cadeau en personne. Izay izany ny offre ny Bistor. Oui, zoky? Oui, sapin noir. Tonga dia falifaly be. Ie, krismasy ny andro seno a. Dia aiza koa mbola tsy hita boule. Ato izao ny karazana décoration reto a. Ohatran'izao. Eny izy rehetra eny a. Dia ato antsika mahita ny chapeau sy ny chaussette. Inona moa natao tao anatin'ity chaussette ity ry zoky? Asiana bonbon. Bonbon? Bonbon dia cadeau. Dia cadeau. Ary ity chapeau ity an'iza? Misy soratra ilay izy hoe mamie, misy hoe da, dada, dia misy hoe maman a. Kay, mamy be. Dia itony a, misy harona. Ho an'ny, ohatran'ny hoe olon-dehibe izany tiana omena an'ilay izy dia misy harona. Afaka asiana soratra izy. Dia misy misy ty le t-shirt, le inona moa? Pull, pull Noël. Regarde maman. Fanaovana inona io zoky? Fanaovana décoration ny trano eo am-varavarana. Eo am-varavarana, ie, hain'i Tiffany mihitsy. Zao a, dia Ialahy ve tsy hijery? Matio zany tonga dia cool be mihitsy izy. Super glue zany a, na Zakushan satria anecdote kely a, Matio rehefa misy zavatra angatahan'i Tiffany a, dia izy tsy maintsy miteny foana hoe inona moa papa? Zaku. Zaku, Zaku, dia lasa ataonay hoe Zakushan ny anaran'i Matio. Dia Waouh, il y en a gâteau pour faire les lettres. Ah. Dia ohatrohatr'izao an, dia ny anahy ty, ny anahy no tena tiako le amin'ny sapin ato zany an, satria ohatran'ny efa misy neige le izy. Hitanareo ny texture-ny? Ohatran'ny efa misy neige. Aiza Père Noël? Aiza? Ahoana moa izy Père Noël? Ahoana izy Père Noël? Dia izay ohatrohatr'izay ny boule ato an. Dia averiko ihany an, avant 18 izany nareo an no afaka manatitra ny commande nareo aty amin'ny Bistor. Fa rehefa amin'ny jour J amin'ny 18 an, dia fotoanantsika any amin'ny Palais des Sports miaraka amin'ny Moumout. Any izany an misy cirque géant an, misy zavatra be dia be amin'ny 18 amin'ny roa sasany. Dia en billet moa izany an efa misoratra ao amin'ny page ny Live Prod Mada. Dia ao nareo no asainay mijery hoe aiza avy no misy azy sy ny ohatr'izany fa izay aloha izany ny atao amin'ny Bistor. Dia ho atsy kely tsika farany ho atsy amin'ilay kilalao atsy sady mba angatahantsika Momota mba hanao babay kely a. Dia iny Père Noël Tiffany? Andao aloha hiresaka amin'ny Père Noël tsika. Akaiky, ery e, avelany ery e. Azafady ô. Dia ohatrinona ny mètre carré amin'io? À 150 000 ariary. Ndao ary ny eto an, miresaka amin'ny Père Noël a. Zao. Inona ny hafatr'indry ho an'i Père Noël? Inona no kilalao omena an-dry amin'ny Noël? Poupée. Dia inona koa? Dia trano. Tranona poupée. Fa hitan-dry tatsy ambadika tatsy sa tsy hitan-dry tao ilay izy? Dia inona koa? Dia inona koa tadidin-dry? Merci beaucoup Tati Poppy. Bicyclette hono. Bicyclette? Ay. Ie, isaorana. Noël zany a. Eto manararaotra manao fisaorana ho an'i Antonia Rakoto moa zany izay nampiakanjoana androany a. Izy no tena tsara le akanjo, misaotra tompoko. Dia amin'ny Matio izao, io ara ny teneno amin'ny Père Noël daholo a, izay kilalao tiany lahy rehetra rehetra. Tonga Noël. Bisikileta? Dia inona koa? Tomobile kely. Tomobile hono dia bisikileta. Eny tsara dia mahazo kilalao amin'ny Noël a. Zo koa manao merci Père Noël. Merci Père Noël. De rien. Dia any Momota indray tsika izao a, mangataka hoe inona avy ny kilalao tianareo ankoatra an'ilay teo a. Kopa tanana kely ho an'i Tsinjo Nicolas izay atao anaty direct a. Coucou Yandry. Yandry Oscom a. Dia ndao hitraritsika ao a. Ndao zoky. Ato a le Bistor teo marihana fa feno olona be mihitsy ny ato a. Tena dia aleo aloha hiditra kely fotsiny tsika marina dia dia afaka mivoaka rehefa eo. Ndao zoky a. Zao moa zany ny ato satria nahita momota ry zareo a dia tonga dia dia io Mère Noël. Coucou Mère Noël. Dia ao Momota. Zay, ndana teneno Momota hoe inona ny kilalao angatahan-dry. Ndana teneno Momota. Enga, bitsibitsihana anazy fa tsy maninona. Ndao, ndao. Matahotra zany tsy maninona. Ndao marina arany. Aiza le anona? Ndao marina. Zay zany fa dia tsy haiko na misy fanontaniana nareo na tsisy a, fa misaotra anareo nanaraka an'ity direct anay ity a. Bistor a, ho anareo izay manontany ireo a, dia aty Ankadifotsy, Ankadifotsy a, dia mora hita kely izy fa ohatran'ny ohatran'ny bozabozaka zany. Eo ampitan'ny ministeran'ny direction générale ny douane ety Antanimena. Ety zany no Bistor. Zay dia aza Hay adino. ny prix d'entrée Momota misy anaty affiche any misy karazany be dia be a. Fa ny tadidiko aloha zany Le lafo misy indrindra gold 20 000 ariary ny lafo indrindra. Accès ohatran'ny tsy Dia hay andrasa aloha anontaniantsika ilay tompon'andraikitra teo e. Vetivety anontaniantsika i Momota. Azafady. Azafady. Ohatr'inona hono fidirana amin'ny Momota? Tsy fantako. Tsy fantako le izy fa misy moramora dia misy misy mora. Dia misy ça va dia misy antonony. Kivy be atsy. Ie, ie izay mipetraka amin'ny gorodona 7000, izay mipetraka amin'ny seza 20 alina. Dia mipetraka amin'ny seza tsara be ato. Tsy misy tsy misy gorodona any fa ohatran'le sol stratifié reny. Manao trano mantsy zay sao dia fantako daholo karazana gorodona reny hoe gorodona, carreau, sol stratifié dia le palais des sports ohatra sol stratifié reny. Inona koa izany faux Azo hohanina izany. Inona izany faux stratifié? J'ai trouvé. Io io. Ye, merci Eh, Momota. eh, Mba manao babay kely za Momota ho an'ny Paleta. abonné antsika. Ampianarana azy e. Ry abonné tsy azo Abonné. Fa iza mipetraka ry abonné? Ry abonné a, Ao anaty telefonao, ao anaty telefonao Ao reo anaty mipetraka. eo zalahy. Ato salon, Ye, dia eto lakozia. Tsy mijery eo zany angaha abonné daholo? Eh. Angaha abonné daholo nareo? Ye. Maman, j'ai trouvé comme ça. Zay a, dia babay daholo nareo a, dia merci beaucoup a. Andraso manao babay kely papa ty. Babay a, dia andao andramana foana. Andao andramana foana e, Mathieu zao manao babay chérie a. Bye bye, bisous volant zareo. Misy misy fanontaniana io. Eh? Hoe zaza firy taona no mandeha fidirana? Sao dia anontaniana ihany. Oh, babay aloha. Bye bye. Bisous volant.